Vidéo-tsika niany par rapport amin'ny hitanareo vidéo nataoko nomoaly, nataoko nomoaly misy de toute façon misy olo contre tsy magnino ndraiky zegny, ireo contre io tegna mampatanjaka za boka, au moins za misy plus argument za mahavita mivolagna isan'andra, zay ny volaniko tsy niany za ma- possible tsy niany za mahazo état fédéral, tsy niany atsika mahazo afaka amaray atsika mahazo état fédéral, tsy peut-être pas dans un mois, peut-être dans peut-être, mais io tsy maintsy azotsika, azonareo zay matoa Ravalomanana, Hery, Ratsirahonina mivory presque isan'andra, dikan'izegny fa danger amindreo, natoa rô mi-contre atsika volaniko zegny isan'andra, dikan'izegny atsika dangereux pour rô, tu vois, za ne tsy mila pouvoir volaniko, za tsy mijery le pouvoir, za tiako raha collectif Madagasikara mandroso amin'ny état fédéral. Zavanareo exemple zio mila angala agnadosy maire ny Tamatave ao, Tamatave deux par exemple, mila adosondreo maire andreo, hitanareo igny, izegny mahatsara état fédéral, fôtony ireo nifidy ao, ireo tsy miambina autorisation any amin'ny Tananarivo andeha agnadosy maire andreo, karaha zegny koa izy koa amy gouverneur avoafiditsika, fôtony ireo nefetsy, ireo mivolagna amitsika fa atsika i N C Christian e tsy haiko azôvy e n'olotsika igny boaka amitsika agny, fa ireo ade franchement manipulendreo atsika, ataondreo fa karaha atsika igny tompony N C Christian, or que ireo nangala N C Christian, ireo ni-nommé N C Christian, atsika tsisy no nagnano nomination, atsika tsy nifidy N C Christian, ireo en personne haindreo fa olo ty mety manipulena, olo ty mila vola, olo ty mety atao karaha zegny, zegny nalaindreo amizay, que ce soit député, zava député miaraka amindreo, payendreo alohanao magnano propagandinao, anao payenay zao a, haindreo fa député io, ireo tsy ady tombotsoa atsika, tsy ady tombotsoa atsika re député, ireo hiady tombotsoany pôsindreo, azonareo. Exemple, misy olo mandefa message taminaka resaka quota, resaka quota, que ce soit dans l'administration, concours, que ce soit dans la police, que ce soit à l'armée, que ce soit tanao zay, tu vois, firy quota boaka Antananarivo, firy quota boaka avy amy faritra a? Imaginez anareo Akmily par exemple, Akmily firy olo boaka amy faritra mandeha en Akmily, combien amizay olo boaka Antananarivo mandeha amin'ny Akmily par exemple volaniko a? Or que zigny izy koa navita état fédéral, bon, ok, nombre de personnes par province ty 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 ty, mandeha tsara quota, fa io tsy ma tsy mandeha quota fôtiny fa sélectionnendreo ah raha ty andry ty ty raha igny alefandreo agny, tu vois, mais le reste non, le reste non. Dikan'izegny atsika toujours afara, toujours atsika afara. Ko tany bourse volaniko aminareo zegny, ko tany concours police, concours raha jiaby zegny, toujours c'est la même chose. Zegny amizay tsy tiandreo tsika hivolagna, tsy tiandreo, diabolisendreo koragnatsika, ataondreo hoe anareo boka mivolagna merina merina hazala, anareo koa mivolagna côtier koa e, natoa zay mivolagna merina koa tokony tandrinesinareo zay anareo mivolagna côtier a, ke karakory tianareo volagninay anareo basy, anareo mivolagna sakalava, anareo mivolagna antandroy, ke anareo tsy tianareo zay mivolagna anareo merina a, fôtony zay ny volaniko andeha lotovinareo fo raha ataonay io, andeha lotovinareo système fédéralisme, andeha lotovinareo fôtony anareo fa tsisy argument, pardon, tsisy argument anareo andeha comment ça andeha imanipuler zay anareo fa tsisy argument, donc ankadalenareo zay, diabolisenareo raha jiaby ah io tsy azonareo, tsy magnino zegny vavanareo ambila izy aloha fo tsy azonay izy, vous inquiétez pas, zay koa mbola misy espoir hely, mbola misy espoir hely zay azahoana état fédéral io, zay tsy maintsy miady, zay tsy maintsy miady karaha zegny nataon'Iriko Besy, nataon'Iriko Tity, karaha natao Iratsiry niady fo rô. Tôt ou tard, ça va venir, ça va venir de toute façon. Zay ny volaniko, possible tsy azonay izy niany, tsy azonay izy amare, tsy azonay izy afaka mare, peut-être d'ici un an, d'ici 2 ans. Zay ny tsy taitry anareo koa, taitry anareo koa nizio, marary fo anareo fôtiny fa maro, fa maro olo miteny resaka fédéralisme io. Io amizay tsy voavalinareo eky fôtiny argument nareo fa tsisy a Juban. Za koa zay ny volaniko aminareo, za tsy mivolagna izy koa, za fa mivolagna Antananarivo zay nefa tsy azoko aminareo. Mivolagna Antananarivo za, agnatin'ny lohanareo fa merina fo volaniko. Mivolagna merina za, agnatin'ny lohanareo fa zay tribalisme haiko ne agnatin'ny Taninarivo ao ao, fa tsy merina zaraiky karaha Diego Suarez, tsy merina zaraiky, tsy sakalava zaraiky, tsy entendu zaraiky, azonareo zay. Mais vous vivez encore au Moyen Âge. Volaniko aminareo zay, agnatin'ny élite Club 48, tsy merina zaraiky micommande raha jiaby io, tsy merina zaraiky ao. Misy olo côtier ao, misy entendu ao, misy karany ao, misy vazaha ao, misy olo jiaby karaha franc maçon. Volaniko zay, karaha franc maçon zay ne tsy azonareo. Mais anareo mila midiaboliser anao raciste zegny nataona zay ne problème nareo. Za koa fa mivolagna ta teo, za mivolagna merina tsy tianareo, mivolagna Tananarivo za zao tsy tianareo. Ino fo raha andeha volaniko baka a diaboliser-nareo raha jiaby? Fahazavanareo izy tsy mety boka anareo. Non, parce que vous voulez comprendre autre chose, c'est ça votre problème. Fagnazavagnanay izy mety tsara be ary fa maro, ary misy koa sasany magnasa igny tsy nebaka karaha misy sasany koa mi olo baka Tananarivo ao magnasa zay baka avaratra koa misy ne zegny, tu vois. Fa imagine zay andeha agnasasa reo, non, zay tsy agnasa reo, c'est leur conviction mbola reo miady indreo, tu vois. Fa anareo volaiza mivolagna fa tsy fitiavako merina, tsy fitiavako olo baka Tananarivo, ke za koa tsy tia olo baka Tananarivo, za tsy tia merina. Ino diako Antananarivo, ino diako mandeha Madagasikara agny, tu vois. Donc idée nareo zegny, c'est une fausse idée, manipuler nareo, alefanareo lalagna hafa olo, alefanareo lalagna hafa, or que olo mivolagna juste fédéralisme zay mihila atsika gasy jiaby à égalité de chance, gasy jiaby égalité de chance, tsisy raha, tsisy entendu, tsisy antomoro, tsisy betsileo, tsisy, on s'en fout, gasy araiky fo. Impiry za magnampody raha zay fa mbola ny sasanao, bon, tsy maro anareo, tsy maro volaniko zegny, mais za ndraiky mirépondre fo, tu vois. Zay ny volaniko, plus anareo maro, plus za mamaly anareo, plus za mamaly anareo. A exemple zio, tourisme à Tuléara, mais putain, fa hitatsika Tuléara, Tuléara misy tourisme maro. Qu'est-ce qu'on attend pour faire l'aéroport international à Tuléara? Qu'est-ce qu'on attend? Nagnino tsy exploiter-tsika zegny? Olo jiaby mandeha Tuléara amy resaka tourisme, normal, tu vois. Fa non, mila atao Antananarivo, non, mila atao Antananarivo, c'est normal, embouteillage misy Antananarivo, c'est normal tout ça. Fa anareo tsy tia, anareo zay gasy jiaby mitovy ka anareo tsy tianareo gasy jiaby mitovy. Mi mi ha andeha angala visa aloha, mila mandeha Tananarivo agny raha jiaby zay. Nagnino tsy avantena ataonareo ale anareo volagna fa la France, la France? Non, Madagasikara tokony mivolagna non, zay mila Madagasikara ty développé, zay mila isaka mila consul zay isaka jusqu'à province par exemple. Anareo koa tsy hagnano, eh ben anareo miala tout simplement, karaha zegny atao a. Fa ny any ty anareo mivolagna tsy Ravalomanana nagna raha jiaby. Non, si Ravalomanana, il est là, il est là dedans. Ravalomanana, Ravalomanana atsika mivolagna aminareo zay nomoaly reo fa nivory miaraka amin'ny Hery Ratsirahonina, Ravalomanana ireo fa mivory fôtiny tsy tiandreo ro colonel Michael io. Volaniko aminareo, tu vois, ireo magnasara. Heureusement, colonel Michael, il est diplomate, tu vois. Nandeha tamy bureau anazy izy, niresiny tsara iro, tu vois, izy tsy magnano, niresiny tsara, tu vois. Fe za mivolagna aminareo zegny fa nivory rô nomoaly fôtony tsy tiandrô raha mandalo ao à Madagascar resaka federalisme io. Marary amindrô fitakiantsika resaka etat federal. Hitandrô tsika tsy mamonomono olo, hitandrô tsika magnano raha io pacifique. A! Zegny tsy mety amindrô fôtony rô fa zatra ha mitaky etat federal ka aleo voniagna. Antsika ndraiky mangataka fô tsika tsy mamono. Zegny ny marary amindreo, zegny marary amin'ny Ravalomanana, marary amin'ny Hery, marary amin'ny Tsirahona, marary amin'ny Andry Rajoelina, marary amle zay olo contre etat federal. En même temps ireo anie tsisy argument, za fa mivolagna aminareo presque repeteko zegny, reo tsisy argument, tsisy bilan. Depuis l'indépendance jusqu'à zioty volaniko aminareo zay ino bilan ndreo? Ireo manampahaizana manampahaizana boaka aia reo? Madagascar mahay mipody afara fô tanàna hitanao tsisy raha exemple anao mandeha en Suisse volaniko zegny e ny exemple nataoko nomaly igny ino raha misy amy Suisse pourquoi la Suisse avance? Pourquoi no nagnino atsika milentigny fo milentigny agnatin'ny lavaka fo tsisy araiky soit disant nareo manampahaizana nareo koa manampahaizana Madagascar fa nandroso mbola ao fo agnatiny ao fo agnatin'ny système centralisé karaha io tsisy olo mandeha micommande anareo mi tsisy olo mibaiko anareo anareo ndraiky mahavita mibaiko olo jiaby agny Non je suis désolé c'est pas comme ça fa atsika ty Madagascar araiky fô mifagnajà tegna atsika tout simplement atsika mila mifagnajà tegna atsika samy misy culture atsika samy misy culture atsika fa atsika mifagnajà tegna a sérieusement fôtony i raha io volaniko aminareo zegny izy koa ça va continuer io volaniko aminareo guerre civile io tsy maintsy ho avy za fa mivolagna amina anareo nefa mampidriky guerre civile ao matoa nareo mamonomono olo Iranareo olo magnirika aleo vonivony eto ifotony agnadroboka fitondragnany colonel Mickael io tsy roboka anareo io tsy avoaroboka anareo volaniko zay olo izy io fa tontony tsy hain'olo jiaby olo jiaby izy io fa mahatsapa tegna ah tsy mety eky raha ty fa marary vahoaka malagasy fa empoka vahoaka malagasy ah Nareo fô anareo fo le magnirika ah merina merina on s'en fout de ça za tsy mijery zegny volagno tu vois fa Antananarivo ao olo jiaby ao iry papa sole ao iry reo jiaby nihina volan'ny vahoaka milefa ao jiaby Antananarivo zegny za mivolagna Tananarivo tu vois ny ananao miova c'est normal je change parce que c'est vous vous avez mal compris Ino za tsy mi-change parce que agnatin'ny babakin-dohanareo mivolagna merina zegny ah fa raciste zegny agnatin'ny babakin-dohanareo ah or que firy quatre millions ah firy olo baka Toliara mipetraka Antananarivo ao ah zegny agnatin'ny lohanareo fa mivolagna Antananarivo ah fa merina tsy tia tsy fitiavagna merina non c'est vous qui êtes couillon c'est vous qui êtes couillon je suis désolé Anareo mihitsy mahay hitanareo fa zay mandehana Diego nareo oh olo baka Diego fô firy olo baka Antananarivo ao Diego firy merina je veux dire fôtony reo koa fa hempaka raha mandalo ao Antananarivo milefa reo mandeha reo milefa Nosy Be ah au lieu que raha tokony milamigny raha jiaby olo jiaby zay fa magnano raha karaha zegny allo apitrahantsika etat federal ty fa fa marigny raha zegny tu vois Olo jiaby zio fa tsisy zay tompon-tanàna tsisy fa tsisy zegny zio a atsika jiaby tompony Madagasikara a atsika jiaby tompony Madagasikara zio fa haiko zay ny volaniko aminareo ireo zio fa mivory dia ankadoso agnadoso colonel Mickael io fôtony colonel Mickael tsy raha mivolagna maro izy tu vois izy mandeha vitany ty are hop tu vois Izy mandeha zavanareo ato ato université za mahavita mivolagna zegny tu vois or izy tsy mivolagna ah université non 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 ataony voilà fa le problème atsika fa zatra navandesany Marc Ravalomanana Hery Andry Rajoelina les reste tous tu vois Justement, justement zay ny volaniko, firy heureusement volaniko tsy tsy merina jiaby io, tsy merina jiaby fôtony maro maro merina, video nakà nataoko nomaly, firy merina nangataka ami taminakaty ary tsy niany fô, Tsy niany. Za mivolagna aminareo zegny plus de za misy deux comptes ein, compte nakahy roe la plus majorité merina. Donc zegny tsy idirako resaka racisme zegny, zay mivolagna za racisme za zao adosiko, bloqueko izy, bloqueko izy parce que vandy raha volagniny, vandy raha volagniny a! Antegna mivolagna Antananarivo, o za ty mandeha Antananarivo, exemple za zao andeha hifindra ao Antananarivo baka Diego ke, firy namako mandeha andeha hifindra Antananarivo agny, firy namako? Parce que il y a plus de facilité, hagnano taratasy anao c'est plus facile a! Même sasany mivolagna ah amy diplôme naka za mahita asa malakilaky eto Antananarivo, c'est normal a! C'est normal ça! Donc zay ne volako atsika volako kaza n'abandonne pas volako aminareo zay, il faut pas qu'on abandonne, zay ny volako multiplier tsika communication resaka fédéralisme io, mila multiplier tsika fôtony reo magnano en douce bôka, reo fa zatra magnano hypocrite en douce fô jiaby, mandeha reo miketriky olo baka atsika Diego ry sasany fa mikeky za a, za mikeky tanjignesa fo volaniko, tanjignesa volagnandreo. A! Aleo koa tsika hagnano karaha nataondreo a! Tandrignesa volagnandreo aleo zegny raha volagnindreo e aleo asiandreo aty aminakahy a! Firy namandreo zeo fa ah etat federal tsy manjary, ino ny tsy manjary etat federal raha mbola tsary hitanareo? Ino ny tsy manjary? Raha tsary hitanareo maso. Par contre centraliser soit disant décentralisation et tout ça tu vois et effectif raha zay fa tsy natao tsy nafoaka agnatin'ny constitution izy tsy nambelanareo tsy appliquenareo izy agnatin'ny constitution vahoaka anie ampijalianareo vahoaka ampijalianareo jusqu'à ombiagna anareo ndraiky mahazo Hitsabo tegnanareo nareo tsisy problème, andeha voyage anareo passeport nareo fa pare, raha jiaby fa pare, nagnino anareo tsy ne serait ce que un mois soit un un mois fo volaniko meme une semaine, vit à la peau de le vahoaka madiniky a, aleo nareo mikarama karaha karaman'ny vahoaka madiniky. Hitanao, anao mandeha Madagascar ao, 100 000 ariary zegny tsisy dikany amina aminakahy, 100 000 ariary zegny anjaraiky fo lany, ah or que karaman'olo mandeha 300 000 ariary, karakory izy magnefa tragnonazy, karakory izy izy mahavita fo, zegny amizay olo zao commence mi-echappe jerendreo, psychologiquement reo fa fa tsy haindreo boka jaly fa maresaka loatra. Jaly fa maresaka loatra, miesapy mivadika adala olo jiaby mivadika tsy hainao raha ataon'olo. En fait tout ça ne ça touche, mitouche la famille nao, mitouche zanakanao, mitouche avenir anao, raha jiaby zay, la pauvreté c'est ça. Io tsisy raha vitanao amizay, mais anao hiasa fo nde anao tsy fa kamo andeha hitsangana anao andeha hiasa fotony hainao fa karamanao io tsy ampy anao, ary le problème volaniko tsy proportionnel amy karama vidin-draha ao, vidin-draha Madagascar volaniko aminareo zay mitovy karaha la réunion des fois, ah mitovy karaha la réunion. Zegny volaniko aminareo, jamais de la vie 100 000 ariary tsy maza tsisy dikany aminakahy zegny un jour, même pas une heure de temps fo valana anao mandeha restaurant anao mihina fa nefa nefa ah donc mahaiza volaniko zegny, raha koa tsy tianareo avoanareo Kazambela vahoakanareo mijaly Kazambela vahoakanareo mijaly Madagascar misy vola anareo kaza mavandy fa Madagascar tsisy vola zegny fotony misy firy milliardaire ao Madagascar ao madio asa nataondreo firy milliardaire ao Madagascar firy tsary niasa Nagnano politique fô. Madagascar misy vôla volaniko aminareo zegny a, même anareo ambanivolo. Même ambanivolo volagninareo zay misy vôla, misy olo araiky te 10 000 têtes de zébu, ohatrino amizay zébu araiky? De problème tsy exploiter-na zegny, raha zay tokony mandeha agny à Comores, Mayotte, même à la Réunion, tsy exploiter-na, fôtony mila mahazo antseny gouvernement eo mahavita mi-exploiter raha, mila misy vôla miditra agnatin'ny paosindreo, eo rô ambelandreo anao miasa. Tu veux créer une entreprise à Madagascar? Laisse tomber. Mila magnefa ty anao, mila ty anao, mila ty anao, mila ty anao, c'est presque impossible. Ah, anao mila crédit à Madagascar? Ino antreniky raha misy aminao? Hay, za ty mila crédit mbô amorogno asa. Exemple zegny, za ndeha vanga poste soudure, za ndeha vanga da non non non, anao koa tsisy raha zegny zay tsy magnamia anareo crédit. Vous vous rendez compte de ça? Tsisy suivi. Anao magnano crédit agny, reo miditra agnatin'ny tragnonao, ino raha misy aminao la table, ta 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 ta. Les vraiment c'est de n'importe quoi. Tsisy olo miasa. Donc zay ny volaniko aminareo, atsika volaniko aminareo kazavoly, ireo zio fa mihetriky volaniko aminareo ary fa maresaka, fa maresaka volaniko zegny, tsy fitiavandreo colonel Mikael io, ary colonel Mikael agnano, agnano colonel Mikael, ary io tsy voa afaka andreo io e, zay le volaniko, zava, azovy zio mivolagna délestage, olo jiaby manginy, tsisy amy Facebook ato délestage a Diego tsisy eky, tsisy, Atana tsisy, tsisy olo mivolagna délestage, fa tsy regninareo colonel mivolagna fa ataovanareo merci za vita délestage, or que raha nagnino tsy vita n'Andry Rajoely pendant des années et des années, nagnino même pas en un an fa vitan'ny colonel Mikael izy, fa vitan'ny colonel Mikael. Donc tsy haiko franchement, je sais pas comment anareo fahitanareo le raha le zavatra, mais sérieusement Zay Castello fa nivolagno zegny, zay nivolaniko atsika mila miady, atsika mila miady resaka système io, resy système io. Sasany mivolagna fa ah ivoatseniko mentalité, non karakory magnaboa agnova mentalité olo tsisy discipline, olo tsy nandeha l'école, karakory ivoanareo mentalité n'olo. Zay nivolagno apitsa un bon système. Samby olo antseniko mi-contrôle l'école nazy agny, ta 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 olo jiaby, maramila fédéral, tu vois, azonareo zegny police fédérale, samby mi-contrôle, au moins tsy Tananarivo zaraiky andeha hi-contrôle eran'i Madagasikara. Zay le volaniko, ireo conseiller aby io, les quatre conseillers tokony rajouter-n'ny colonel Mikael ary hoe les quatre, les six conseillers amizay apetrany eo, mi-contrôle raha jiaby zegny, mi-contrôle raha jiaby zegny, sinon on n'arrivera pas, za mivolagna aminareo zay on n'arrivera pas sinon. Ah, zay ny volaniko, atsika tsy vola e, zay volaniko aminareo, tohizana, tohizana, tsika misy sasana voa menace ka za mijery anareo, ah intimidation ndreo fa tsy mipasa aty eky, fa tsy mipasa aty, ah za nahita Ravalomanana volaniko aminareo zay tamin'ny 14 juillet, tatanà tao, za nahita izy, mais non za za tsy misy olona kadala za aloha ataontsika photo, non je veux pas moi, je veux pas, tu vois, izy tsy tia, tsy za tsy tia Ravalomanana, c'est tout simplement izy mbola te hiditra amin'ny état unitaire io, zay fo, amare izy mivolagna, apetrako état fédéral za miaraka amy Ravalomanana, ah soit même nataony admettons décentralisation vraiment effectif nataony rango izy nitondra teo, nagnino tsy nataony izy nitondra, nagnino zio ty ataony fa ah décentralisation effectif, non, olo zio fa tsy mety ribiribiagna eky volagno, on est en 2027 bientôt, io tsisy olo mety ribiribianareo eky, raha nivolagninareo c'est à cause de vous, faute-nareo koa n'olo jio mitaky état fédéral io, la faute nareo, fôtony tsy nataonareo raha anareo tamy pouvoir, tsy nataonareo raha mampandroso Madagasikara, anareo fa teo ke ipody eo ino Crédit amaizanareo zay fa ataonareo marigny le raha volagninareo. Vahoaka zio fa tsy ils font plus confiance, reo tsisy confiance aminareo, vahoaka zio tsisy confiance amin'ny mpanao politique, zegny amizay ambila fo antreny colonel Mickael mitondra tsara volaniko mbola tsy ampy zio moa colonel deux ans io fa ampi ampia ndraiky trois ans, ireo teo nangala cinq ans reo jiaby, nagnino anao nangala deux ans, ampia trois ans, ah fôtony mbola maro asa tokony ataonao. Izy fa magnano de ady zay le volaniko délestage tsy regny e, za fa mivolagna aminareo a, zay tsisy olo masaky mivolagna a, ah ireo ireo tsisy magnadio tegna eky aminakahy, ireo mpagnano politique aby io de azovy de azovy, hitanareo za tsy Za tsy mijery volaniko fôtony za tsy politicien boka za olo maramila zegny amizay colonel Mickael koa maramila mandeha izy mandeha misôma laboly izy misy mi-critique misôma basket izy misy mi-critique tu vois serieusement au moins izy près de son peuple aizinareo zay. Y a pas mieux anao ankilan'ny vahoaka anao mitandre ino marary karaha docteur docteur imagine docteur izy mikeka anareo Diego a karakory mba aretigny non izy koa tsy nandeha amy l'hôpital ao tsy hainy docteur marigny karakory marary aminazy a au moins hitany maso ah marary eto e Tu vois? Allô, tsaboako izy ty, ino marary lohanazy va ty anao na tu vois? Karaha zegny koa, ino marary aminareo? Ah l'école, zay tsisy école mon colonel e, ah ok, école ino nareo? Ah ranonay tsy mandeha mon colonel e, tu vois? Zay mila aéroport ô, zay mila tout tout tout, zegny amizay izy mandeha magnano tournée, mandeha vacance volagniny sasany, soit jalousie koa nareo. Fotony anareo tsy en pouvoir. Tokony nagnano karaha nataony colonel Mickael boka anareo depuis 2023 kony izy miady e. Depuis 2023 anareo Andry Andrinay, Andry Rajoely, Marc Ravalomanana, zegny fony nareo tao, tu vois. Ny anty amizay izy mangala place io, anareo mahita raha volagniny. Tu vois. Fotony very place anareo niaraka tamin'Andry Rajoely. Ino raha vitan'Andry Rajoely? Ino raha vitan'Andry Rajoely? Ra. Tsisy raha vitany. Ya, non eh, misy olo baka Tuléar volaniko nivolagna taminaka, ah tourisme aminay aty mandefa tsisy vol direct, normal, c'est pas normal, c'est pas normal. Ah. Tanàna misy port jiaby igny de zay le volaniko tourisme volaniko, ça c'est notre base normalement tokony mandroso atsika resaka tourisme, atsika resin'ny Comores, atsika resin'ny Seychelles, atsika resin'ny La Réunion, atsika resin'ny Maurice, sérieusement ah zay le volaniko nous devons être le grenier de l'océan Indien, eto volaniko aminareo zegny dongolo à à la Réunion afitra boaka en Australie vous vous rendez compte dongolo or que tsika Madagascar ao mahavita mamboly dongolo sakay tany raha jiaby zay parce que la Réunion c'est petit tsisy raha mais on a tout ce qu'il faut ici à la Réunion mais izy lafo lafolafo la en France parce que on produit il produit mais pas assez ah hena boaka comment dire ça des fois misy hena boaka en France et boaka un peu partout quoi tu vois or que atsika mahavita zegny vary hitanareo forban vary boaka amitsika agny forban izy lafo izy eto à la Réunion atsika amizay mihina vary tsy raha pariany on peut tout avoir franchement atsika raha jiaby tu vois raha jiaby misy amitsika Madagasikara ao tsisy raha tsisy amitsika ao mais problème tsika volaniko zay fitiavagna tegna olo mpanao politique aby io izy koa mbola eo fo zay ny volaniko ambilà idioviny maramila antseniky izy pendant X années ambilà idioviny maramila. Justement mila mitsangana atsika jiaby io tsy zanaka Diego fo jiaby eran'i Madagascar mila mitsangana zay ny volaniko hitanareo izy koa olo araiky aroe fo karaha nataon'i Kobesy e iry Kotity e eliminer-ndreo izy mitaky etat federal Monja John e eliminer-ndreo izy par contre izy koa isaka amin'ny faritra jiaby mivolagna zay mila ty Tu vois? Io tsy sakindreo hamono olo. Io tsy sakindreo. A! Anao zio volagna fa ireo zio koa hamono za. Haindreo fa la ireo accusé tout tout de suite fôtony hoe za mitaky état fédéral. A! Exemple hamono père Siro. Haindreo fa ah olo mitaky état fédéral ny éliminer-ndreo. Tu vois? Donc la communauté internationale tsy tsy ambelan'ny communauté internationale. Jamais de la vie. Après nous on est prêt à crever on s'en fout on s'en fout izy koa mbola ampandroso Madagascar ah mandroso Madagascar anao voniagna aloha tsisy problème tsisy problème ah zegny asanay boka zegny asanay zay volaniko aminareo kazakivy atsika e tegna kazakivy atsika resaka fédéralisme ty haiko izy tsy azotsika mare tsy azotsika possible dans un an possible dans 2 ans, même dans 5 ans, mais izy fa atsika mikoragna izy etsika tsy mora agnapetrahana zo tsy mora agnapetrahana état fédéral io ah tsisy raha mora de toute façon, mais on peut pas savoir si on n'a pas essayé. On peut pas savoir. Essayer tsika izy 5 ans hitatsika tsy manjary atsika mizara hafa le problème tsika araiky igny teo igny igny nataotsika fa hitatsika fa tsy manjary ny continuer dans la continuité de médiocrité volaniko zegny. On a continué dans ça jusqu'amizay fa tsy haitsika karakory, tu vois, karaha aretigny tsy tsaboanao izy tsy tsaboanao ambelanao fo ambelanao fo, à la fin ça crée quelque chose d'autre, tu vois, magnano infection izy karaha zegny koa système, c'est comme ça. Zay ny volaniko voleza anareo mivolagna zaho fa tsy tia merina tsy marigny zegny. De toute façon maintenant là zay olo mivolagna zegny aminaka za mizaha za tsy mahavita mamaly izy fôtony bloqueny koa compte-nazy, tu vois. Ah, des fois c'est profil effaceko tout de suite effaceko tsy za mavozo anareo tsy za mavozo anareo anareo koa tsy mavozo za ka za bloquena profil-nareo io za mamala anareo misy ny valiako zio miaraka aminaka miaraka aminaka ary mivolagna marigny raha volagninao fotony zay tsy taloha zay tsy hainay raha zegny zio reo, d'accord, tu vois, ary fa maro ary fa maro za fa nisy invitation tagny ta tatanà tagny nihina niaraka tamindreo volaniko zegny raha tadiavinay zegny agnatin'ny lohanay fa kaza mivolagna fa andeha zay andeha hizarazara Madagasikara système centralisé io mizarazara Madagasikara volaniko a magnavakavaka zegny amizay avieny ady fa fédéralisme io volaniko, mais on échange la culture malagasy araiky fo samby amy culture anazy a samby amy culture anazy, mais on échange ah mais il y a pas une question de ah za tsy tia merina za tsy tia entendu. Non, il faut arrêter avec ça, il faut arrêter avec ça. But-tsika Madagasikara ray manan-karena, c'est ça notre but. Ah, c'est ça notre but. Il y a pas, on veut pas la guerre, tsisy olo mila la guerre io. Za boka fa empoka za boka fa empoka la guerre, donc za tsy mila la guerre. Donc zay ny volaniko, c'est pas une question oa tribalisme. Ah, non, c'est pas une question de ça io tsy question de tribalisme zegny. Ah, on doit être unis volaniko aminareo zay, on doit être unis pour notre île. Mampamenatra kony antegna mandeha olo mivolagna ah Madagascar, ça c'est le pays le plus pauvre. Non, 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 mampamenatra ane a tsy haiko anareo fotony le ma comment ça le olo mandatsika Madagasikara ireo tsy mijeriny e reo tsy mijery fotony ça les concerne pas, la pauvreté, ça les concerne pas. Ireo fa misy vola ireo koa fa marary reo fa mandeha ivelany a ça concerne que zeny volaniko, le pouvoir appartient au peuple nintsika pouvoir io a. Donc arrêtez volezatsika. Somaindreo, manipuler-ndreo volaiza. Mila fagnajategna atsika fa k'aza magneky zegny, le madiniky mbola agnatin'ny ah mizarazara, non io tsy mizarazara, tsisy mijarazara etat federal zegny, ah exemple Etats Unis unis or que reo etat federal, ils sont unis, ah même la France etat unitaire il est plus federal que tsika, ah. Exemple, misy loi dans le à Strasbourg par exemple dans le Rhin tsy mitovy karaha le loi amin'ny amy sasany a. Exemple, misy jour férié zegny, misy jour férié ao comment dire ça, en Alsace le 26 décembre, le reste la France tsy férié a. Donc mandeha tsara, nagnino antsika tsy mandeha? Fôtony zay ny volaniko, tsy état unitaire ratsy, le toetsaignintsika volaniko zay, le toetsaigny vahoaka mpanao politiky eo aujourd'hui amizay normal olo mitaky état fédéral a. Zay ny volaniko io, atsika tsy miala amin'ny état fédéral eky, je suis désolé, y a que ça a. Zegny izy, merci aminareo nitandregny vidéo, mizarazara le vidéo. État fédéral, vive l'état fédéral et toujours l'état fédéral.